Diva 98.8. Amka falina tumklasi tumgvabni ala bananomni tiari va itiari ana sananao ana dakani fa ampalalambo voina mujela ne tomni fa lona yandraza salamakus anum kirakirani etsy amin'ny lafiny teknika manasanao izay anaraka izany hatramin'ny farany. Isany mampitaraina olona na mpandraharamariny alatra mitrangena ny vonisirana tsambo amin'ireo entana izay iandriketan'ny fantserana na malagasy. Isany azona fitaraina matetika ny hoe hafa ny entana miditra ao anatin'ny conteneur ary any ampiangana nefa misy bangana very zany eo ampahatongavana. Tsy nandany fisiny zany ny tale jeneralin'ny fahatserana Andriamatoa Volalazafindramiandra sanginana mafy koa sisy fa misy ny mpiasan'ny fahatserana na efa voasazy ary ampitombona ny ezaka anadiovana ny fahatserana na ankehitriny. Mahakasika ny fotoana na famoana entana moa teo aloha teo izany dia maharitra hatrany amin'ny 5 folo andro vao vita ny famoana entana eny amin'ny ladoany saingy ankehitriny kosa noho ny fitaovana sy ny fanavaozana natao araka ny fanazavana izy ny entana tompony andraikitra ihany dia 2 amby 7 ora dia efa tokony ho vita ny famoana ny entana eny anivon'ny ladoany fepotoana izay tokony ampiena ny alatra eny anivon'ny fahatseranana ihany koa izany. Ireo kontenera misy entana afarana avy any ivelany no tena lasebatry ny alatra eny anivon'ny serana tsamoka ny fotoana iandrasana ny famoana izany ao amin'ny ladoany matetika no hitrangan'ny alatra. Tsy afabelona amin'izany ihany koa nefa ireo kontenera misy ireo entany mpandraharaha misy vokatra fanondrana mivezivezy eto an-toerana tena misy hiotranga io ny tompony andraikitra saingy tsy mikely soroka ihany koa izy ireo misy soroka izany ary efa nisy ny vokatra azo momba izany. Ny alatra moa ny zavatra tena nitranga dia ny entana ondrana no tena nisy kely fa za rehefa samy laza aminareo fa vo avy any a zao a vonodimaly a afaka miteny aminareo a fa efa tsy mahare feo tsony ahko am'izay alatra ray. Inona ny antony a? Mbola vomaika zany ny nahenanay a ny fahelany ny fanaovana ny opération de dédouanement retretra na amin'ny fanondranana io na amin'ny fampidirana de tsy maintsy zerevana mihitsy ka misy ny fitaovana zay ampiasainay am'izany a ahafahanay zany a mijery mihitsy hoe ohatra zany raha ny amin'ny fanondrana entany hoe raha ny eo amin'ny vita ny fanamarinana rehetra eo amin'ny scanera dia adiny telo farafahabetsany de tsy maintsy tonga ny amin'ny terminal conteneur ny conteneur ny sage sy ny eloka de misy io moa de manaraka ny didy aman-dalàna koa maro ny mpiasan'ny fahatserana nanontratra andrany. Manamafy izany ny fiaramiasa amin'ny bianko ankehitriny araka ny fanazavana atrany. Isan'ny fanohitra amin'ny fampafantarana ny didy aman-dalàna amin'ny feny fahatseranana sy ny tsara ho fantatra rehetra mahakasika izany ny fisian'ny ivotoerana ahitana tahirikevitra sy ny vaovao rehetra momba ny fahatseranana miisa sivy izay apetraka amin'ny biraoan'ny fahatseranana rehetra eto amin'ny nosy. Mitentina 80 tapitrisa ariary ny saran'izany izay azo noho ny fiaramiasa amin'ny banky afrikana momba ny fampandrosoana na ny bady notokanana androany maraina ny an'ny ladoany tetsy ankady fotsy fitokanana izay natria ny ministry ny volasin'ny tedibola nisy olo tena maharitry ny bady ary ny tale jeneralin'ny fahatserana malagasy. Ireo olom-botendry matahotra ny sedra fifidianana no manana tombontsoa amin'ny fanitarana ny tetezamitaraka ny nambaran'ny vovoanam-pirenen'ny tanora ho an'ny fampandrosoana androany tetsy amin'ny galerie Kamola Analakely. Tsy maintsy hitanterahana amin'ny taona ity ny fifidianana araka ny hevitra izy ireo satria ny mifanohitra amin'izany dia hiteraka savorivory sy fahasahiranana ho an'ny firenena. Sosikevitra atolotra izy ireo manoloana izany ny hoe tokony irosoana hatrany ny fanatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena sy solombavam-bahoaka raha tsy izany tokony irosoana ny fifidianana be ny tanàna satria lany manda amin'n'ity taona ity ireo be ny tanàna ankehitriny. Zavatra tsapanay misy antokony olona vitsivitsy mety hoetry aza siana fifidianana mihitsy aloha amin'ity taona ity ka raha izay tsisy fifidianana zay amin'ity taona ity dia fantatray fa isorana be eto amin'ny firenena. Noho izany a eo zany mety misy lobinina mandehany hoe anao tena miandra le 11 mois ohatra ary indrindra amin'ny resaka reconnaissance internationale mieteritra hoe 11 mois io zizy ny any fianakavi miaresa firenena ny expert nations unis izay kosa mahita hoe raha ataony élection de proximité kosa angamany a tsy afaka miandro 11 mois.
Araka izany dia misy amin'ireo ao anatin'ny andrim-panjakana ankehitriny ihany heveran'ny PNJ fa mikasa ny anitatra ny tetezamita izany hoe ampihemitra ny fividianana amin'ny taona 2020. Tokony omaly manoloana izany ny findram-panjakana araka ny hevitry ny vovonam-pirenen'ny tanora ho amin'ny fampandrosoana ary tokony androso amin'ny fividianana satria ny fahampin'ny vola efa ambara ombienombieny hoentimanana amin'ny fividianana sy ny fahavonoana ny fanjakana hamajy vola ny seny dia manampiro fa azo atao tsara manatanteraka fividianana izay tsy voatery ry ony fividianana filoham-pirenena solombavam-bahoaka no alefa aloha satria ny ben'ny tanàna ankehitriny ihany koa dia efa lany fitaom-piasana na manda amin'n'ity taona ity. Ny plan A zany dia atao ilay fividianana filoham-pirenena solombavam-bahoaka miaraka. Raha misy problema dia manolotra plan B zany zay zao hoe alefa sy ny ben'ny tanàna rehefa tsy ho atao ty présidentiel sy législative ty raha misy ny olana samihafa ary mihona fa resaka diplomatika zany fa tsy dia ny atao anatiny loatra ny fahitako azy. Fifidianana ben'ny tanàna hamaritra maro anisa vaovao zany izy peizazy politika vaovao zany eto ny firenena mety amin'ny alalan'ny isan'ny mpanolotsaina ny tanàna io zany amin'ny alalan'ny isan'ny ben'ny tanàna io a dia hitatsika taratra hoe mireflete na hoe ahitana taratra an'izay maro anisa vaovao zay ve ilay androm-panjakana misy amin'izao fotoana izao. Ny fahavalo amby roapolo volana avrila teo no tontosany fandatsaham-bady mahakasika ny fividianana izay hompikambanina anivon'ny filan-kevitra ambony momba ny mpitsara. Araka ny fandaram-potoana efa mifaritana dia tanteraka androany teny amin'ny biraon'ny filan-kevitra ambony momba ny mpitsara teny tsara lalàna nanomboka tamin'ny 6:00 sasany maraina teo ny fanisam-baton'ny fividianana natao teny anivon'ny renivohipartany 5 ary taorian'izany no nahafantarana ireo mpikambana vaovao andrafitra izany filan-kevitra ambony momba ny mpitsara izany. Raha zavatra velonina Eugénie no lany hitantana ny fitsarana ambony ho an'Antananarivo Andriamahavory Christian Paul ho an'ny Fianarantsoa tian-drazana Joana Lolita Ertina ho an'ny Mahajanga Rabeaza Jacques Ernest ho an'ny Toamasina Tsabotou Jacques Adolfa kosa ho an'ny Tuléar. Tsy afaka ny nandray anjara tamin'izany moa iantsiranana satria vaovao ny fitsarana ambony napetraka tao ary mbola tsy maintsy miandry ny fanovana ny lalàna vao afaka ny andray anjara amin'izany. Voafidy isolotena ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana kosa Idéal Son ary isolotena ny fitsarana misahana ny fitantanam-bolam-panjakana Randriana Rivelo mamifetra. Izy ireo araka izany no andrafitra ny mpikambana eo anivon'ny filan-kevitra ambony momba ny mpitsara andraikitra izay hosahany ny fitantanana ny asa mahampitsara ary ametraka ny drafitra eo amin'ny lafin'ny fampanarahana ireo fitsipi-pifehezana amin'ny vola jiona izao kosa no anomboka ny fivoriana voalohany izay hotanterahany ireto mpikambana vaovao ireto. Nakasina ho amin'ny laharambonnahitra commandeur de l'ordre national malagasy androany itompo kla Gabriel Ramananjato mpanao gazety izokolona izay nodimandry ny fahatelo ny volana mey farany teo. Teny amin'ny hiditra nofinenany teny Mahamasina no natanterahana izany fanomezam-boninahitra izay notarihany ministry ny serasera ary Laurent Rahazason sy ny mpiara-miasa samy notron'ny mpanao gazety marobe avy amin'ny sehatra asa samihafa izay. Raha atsahivina dia ny filoham-panorina ny gazety Bazivavy ity nodimandry ity ary izy dia isan'ireo mpanao gazety niditra ampo tamin'ny fotoana ny sivana teto amin'ny firenena rivo sasy tsy ahazo anao ny asa fanaovana gazety mandra-pahafatina izy tamin'izany fotoana izany. Rehefa nahazo fafana nefa izy dia nanohy ny asa fanaovana gazety izay niaina nandritra ny 15 taona 28 taona izy ao nodimandry izao any arivony mamy kosa no misy ny fasandrazany. Ny ekipany veva rehetra moa indrindra izay eto amin'ny sampana miadidi ny fahampalalamavao dia maneho feny ny fiombonam-po sy ny firaisankina ary mampahery ny fianakaviany tombokla noho izao fahalasanany izao. Tanjona napetraka ireo mpampivelona miisa 70 manerana ny nosy kosa ny ampianatra amin'ny atsasany ny taham-pahafatesan'ireo reny eo ampiterahana araka ny efa nifaritan'ny tanjona taonarivo fahatelo tratrarina amin'ny taona 2020 na ny objectif du millénaire pour le développement en 2015. Vehivavy folo isan'andro no mamony aina eo ampiterahana eto amintsika amin'izao fotoana izao noho ny fampanaraha-penitra ny fiterahana ka noho izay antony izay no nahatonga ireo mpampivelona amin'izao andro maneran-tany natokana ho azy ireo izao nametraka izay tanjona izay. Fampitomboana ny isan'ny mpampivelona sy fampitomboana ny isan'ny fandraisana mpianatra amin'ireo toerana fampianarana ho mpampivelona mba hampitomboana ny isan'ny mpampivelona miasa any amin'ny CSB2 amin'ny maternité amin'ny hôpital izay tokony atonony vehivavy bevoka rehetra rehefa tonga ny andro aterahany. Amin'izao fotoana izao a dia efa takina ny fananana ny diplaoma ny bakalorea izay a
vao mahazo mandray anjara amin'ny fanadinana misy na dia manana bakalorea dia mbola misy ny fanadinana fananana idirana ao amin'ny formation mianatra telo taona zareo misy ny teoria fa misy kosa ny fianarakasa mitety ny hôpitaly naiza naiza Isany takina indrindra amin'ireo mpampivelona kosa araka ny vaindohan-draharaha izay napetraka ny ministera misanany fahasalamam-bahoaka ny famidirana ho matihanina sy ho ara-dalàna ireo mpampivelona rehetra manerana ny nosy ireo ka ny fanomezana azy ireo fiofanana ara-dalàna ary ny fananan-trakefa amin'ny fafahana amin'ireo fanadinana isantsikajiny takina aminy no fomba iray entina mahatratra izay tanjona izay andalo tamin'ny asa fampiterana nandritry ny efatra amby efapolo taona dia mahatsikaritra fa mety mba nisy ko fasiahako nandritra izay efatra amby efapolo taona izay ny antony dia izao fantatritsika fa ny mpiteraka ny fiterahana ny 85% efa nataoko mihitsy ny fandiniana dia tsy miseho a raha tsy amin'ny andro alina ka reo mpampivelona ireo a tsy hiala izy raha tsy amin'ny valo maraina nandritry ny andro a de 8 à 18 heures raha misy de misy mpiteraka betsaka dia efatra de manomboka amin'ny enina riva mandra-patongany amin'ny valo maraina rahapitso de misy hatrany amin'ny efatra amin'ny roapolo telopolo aza ny mpiteraka tonga zany hoe efa vizana ny saina vizana na rehetra dia miaritra eo de mba hifonana re raha ohatra nisy niarana niaran'izay fahasiahana izay fa misy kosa mpampivelona feno tsikitsika mandray ny mpiteraka araka izay nahinontsika azy izay moa dia makasika ny fahasiahan'ireo mpampivelona rehefa mampiteraka no nentina taminao teo malaza masika tokoa sy entitra ireo mpampivelona eto amintsika indrindra mandritra ny fotoana fampiteraana antondray lehibe araka ny anatsongadinandramatora velonjanahary bakolovololona izay mpampiteraka isan'ny ampitraka efa satria efa ho efatra amevapolo taona izy no nampiteraka ka ny fito ambivolo tana tamin'izany dia nampiterahany tena anivina toeram-pitsaboana lehibe tahaka ny centre hospitalier de distrika eny itos no mafisiny ary fa ny arerahana ny mahatonga ny asiana satria miasa efatra amin'nyroapolo amin'ny efatra amin'nyroapolo ora ireny mpampivelona ireny ary tsy moramora araka izany ny asa izay sahaniny dimy amin'ny valopolo isanjato ny fampiterahana dia saika mitranga mandritra ny alina avokoa asa saropady nefa ny asan'ny mpampivelona tsy vitany mampiteraka ihany tsinona ny sahany fa indrindra ihany koa ny fitandronany ainy ireny indrindra ihany koa mialohan'ny fiterahana aza dia efa mitsirika sady ary manara-masaniko ny fahasalaman'ny zaza aomboga sy ny fahasalaman'ny ireny ihany koa izy ireo ary rehefa vita ny fampiterahana dia mbola andraikiny ihany koa ny manara-maso azy mianaka ireo ny tanterahana androany ny fanamariana ny fankalazana ny andro maniran-tany izay natokana ho an'ny mpampivelona teny amin'ny centre hospitalier de distrika teny itos no nanamariana izany nampatsahivina ny mahazava-dehibe ny asa izay sahan'ireto mpampivelona ireto nanosona izany fotoana izany taleha kabinetra ny ministera ny fahasalamana ary ireo solotena avy amin'ireo mpiara-miombinanoka amin'ireo mpampivelona eto amintsika tsy avoaka ny sary mirakitra ny vata mangatsika ny Osama Ben Laden ho ny filo amerikanina Barack Obama io marainy io mialohan'ny nandehanany teny amin'ny Grand Zero izay toerana misy ny Chanbe World Trade Center mialohan'ny faharaika ambin'ny folo volana septambra raika amby roa arivo tsisy olona hita ny sary ny nofo mangatsika ny Osama Ben Laden araka izany io ny fanapa-kevitry ny filo amerikanina Barack Obama antony izany araka ny fanazavan'ny mpitondra teniny Maison Blanche dia tsy araka ny tombontsoa ny firenena amerikanina ny famoahanany sary ny olona iray izay ty voatifitra momba ireo izay tsy mihinny fahafatesan'ny Ben Laden indray dia nambaran'ny filo amerikana fa dia avoaka azy ireo iray sary mirakitra izany ary mbola hisy hatrany ny na dia mbola misy hatrany aza ny ilaza fa tsy izy izany na hoe sary ny vaina sinamboarina miteraka ady hevitra be izany eo amin'ny kongresy amerikanina saingy ny hevitry ny maro kosa dia saika manoana ny fanapaha-kevitry ny filo amerikanina avokoa tahaka ny hevitry ny senatera John McCain izy ny ilaza fa tsy misy antony ilaina sary satria efa ananana mazava mpirofo ny fahafatesana ankehitriny ny tena ady hevitra ihany koa itsika ilan'izay dia ny tena andraikitry Pakistan marina tao amin'ny ity raharaha ity mbola sarotra inona hatramin'izao araka izany ny nahafahan'ny Ben Laden ny afona tao amin'ny toerana iray izay tsy lavitry ny toby miaramila tao Pakistan nandritra ny fotoana ela
tampitrahatro ihany koa tompoko lasa tomboko vavy ny fahampahalalama vao tamin'ny ity hariva ity tamin'ny onjapeon'ny liva isaorana sy ankasitrahana indrindra ianao ny ansiny naraka izany ahatra amin'ny farany anamuriala ny tetamin'ny fanolorana iandrazafisalama kosa no nysanany tetsy amin'ny lafin'ny teknika raha mpitsomaraina amin'ny fitora sy fahefana indray no fotoanantsika manaraka veloma tompoko.